Izany amin'izay lafiny fanatanjahantena izay hatrany isika ankizy avy amin'ny sekoly isan-karazany eto an-drenivohitra misy 30 no nisitraka ilay tetikasa Kids Athletic, tetikasa izay fampilalaovana ny ankizy madinika mba hahafantarana sy hitiavan'izy ireo ny taranja atletisma. Norbert Rakotomalala. Ankizy miisa 30 teo avy amin'ny sekoly maro teto an-drenivohitra no nampianarina sy nampahafantarina ny taranja atletisma tamin'ny alalan'ny fampilalaovana azy ireo. Manampahaizana manokana amin'ity Kids Athletics ity Ramatoa Razanamalala Noeline izay efa nanovy fifanana indroa mitaona tany Senegal. Fanomanana ny ankizy iray izany ho lasa atleta any aoriana any. Efa mibazy ny rehetrarehetra ny atletisma izany efa hita ato ampetzazy rehetra fa atao amin'ny forma simple mba ho anina ny ankizy mba tsy de hoe misofotra be loatra de sady atao hoe ohatrany nalaza izy izany fa tsy tena hoe ampafantarina azy izy ianao ny fototra ahoana zany ny fanohizany ny toeno azy ireo ho anazy ireo zany a efa be da be ny club a afaka mandray pépinière ohatra ny anay izao afaka mandray pépinière afaka mihiditra izy zany de raisinay Kids Athletics zany hoe raha ny fijerinao azy tiany ny ankizy ve le atletisma raha ka izay mihitsy nanaovanay an'io sy formana jeu io a de faly be le ankizy hitanao ato zao misy show a course d'obstacle de misy relais a sady relais io de mbola course de vitesse koa de ato misy lancé de ato misy saut ery saut grenouille complet zany zay a saut a course lancé ao atletisme fa basy zany zao le tanjon'ny fédération nao anatin'ity tetikasa iraisam-pirenena ity ny amokatra atleta maro ka afaka hiatrika fananana avolenta eto toerana any ivelany Atsoatsy. Dia ny vaovao mahakasika ny fanatanjahantena iny akoho no netiko indray nanakatona tanteraka ny fotoanany fampalalam-baovao teto amin'ny fahitalavitra MaTV tamin'n'ity alina ity. Akasitrahana ifenonao nanaraka izany hatramin'ny farany mametraka ny veloma mandrapitafa indray tompoko lasy tompoko vavy.